Ah, fandalovany aloha mahafinaritra satria sambany zao misy an'izao hoe candidat miaraka amin'ny dada mandeha amin'ny tanànanay, mahafinaritra anay zany. Antsika zany tena remy maintsy ny toanantsika fa raha amin'izao fiainana mahazo antsika zao zany dia aleo manohana an'ireny e. Tsy izay le amin'izao fanjakana amin'izao fotoana izao manko hitanao fa mijaly daholo le vahoaka. Misahirana mahitsiny. Na ny hanina tadavina ary tsy tadavina androany no tadavina rahampitso. Eny zao mba antenain'ny olona anie amin'izao e. Ny olona efa tena sahirana amin'izao. Mijaly. Na fiainana rehetrarehetra mihitsy izany no mampijaly an'ny olona amin'izao. Ireny sisa farany antenain'ny olona amin'izao. Hoe mba hanao zavatra tsara sy ohatr'izany. Mino aho fa hiverina mahafinaritra ohatran'ny taloha tamin'izay mbola kelikely daholo indray ny aty, madio ny tanàna. Ohatr'izay. Milamina ny fitadiavana sy ohatr'izany aza. Tsarako ny zafikeliko ary zao teo nitsotroina ange ny zafikeliko vao teraka 2 volana e, niara-naka sary taminy teo. Ah, manantena isika e, zay foana, tsy maintsy manantena fa tsy rehefa ohatra tombontsoa ilay zavatra rehefa azo ny anjarany an, zay rehefa tsy manadino ny madinika fotsiny. Ny fihetsehana fahavaratra zany dia efa manomandrakomaka manamboamboatra kely majinijinika zany ianao amin'izay vola kely mba hitanao am-pelatananao ao zany dia zay no ataonao sisany fa ny rano miakatra foana iny. Commune tsisy mandray andraikitra mihitsy. Raha amin'ny asanay manokana zao a, zay taxi dia misy ny tokony zavatra amboarina ataon'izany fa lasa gaboraraka be ilay izy tsinona. Dia taxi, taxi zao a, na taxi zao ny anay dia misy ny taxi moto any, taxi moto nefa tsy ara-dalàna fa tokony mba ara-dalàna ireo. Raha manara-dalàna izy tsy maninona nefa an'izay raha ara-dalàna izy. Ya, nareo moa zany manantena hoe fokontany Besarety a, zahay fokontany Besarety dia ny raha ny olana aty aminay zany a Dia resaka eo ny resaka eo aloha izany ny resaka tena fahadiovana eo no tena tena manana mihitsy ny tena henjana be aminay. Resaka ho indrindra hoe ho avy indray izao ity an, ny fahavaratra dia mbola tsentsina daholo ireo canal ety aminay izany. Canal aiza ka hatraiza moa izany tena? Canal izany an dia raha ohatra hoe Besarety no resahana dia voadidin'ny canal ihany izahay. Manana sektera efatra izay a, vakim-paritra efatra, dia vakim-paritra iray ihany an tsisy canal, sektera quatre, dia ny un deux trois un deux trois un deux trois feno canal daholo, dia ireo nefa no tsy maintsy tena diovina isan'andro isan'andro, nefa ianao manadio a rahampitso tonga ihany ny fako, izany hoe fa tany fandalovana izany izay fa tany toerana fandalovana, mirotsaka ny avy any ny avy any ambony avy any avaradoha rehetra rehetra. dia mandalo be sarety, dia misy moa ilay izy raha vao tsy manadio indray mandeha ianao dia tonga dia mijanona ilay fako dia lasa tototra ilay izy. Mahereza ianao fa zay manohana anao. Tojo Ravalomanana mandehana fa iraky ny Tompo ianao, mahereza matanjaha fa ny Tompo momba anao, ny fahavalo rehetra rehetra tsy havita inon'inona a fa Jesoa Kristy mialoha lalanao, ny anjeliny rehetra ny faravodilalanao mitovy amin'izay rehetra teny manana an'i Jesoa.